Fa manana ny ambarany moa ny avy eo amin'ny ankoholafy manoloana ny tsindry izay ataon'ny vondrona iraisam-pirenena ny SADC, ny vondrona Europeana ary ny vondrona Afrikana izay ny amin'ny tokony hisindahan'ireo kandida telo amin'ny fifidianana filoham-pirenena. Volalavoavy nitondra ny fanateziana. Sasan'angy samihafa ary tsy tokony hampitoviana amin'ny kandida izay tsy nanara-dalàna momba Andriamatola Laura-Valomanana, hoy Maître Yantra Razafy-Manantsoa avy amin'ny ankolafy Ravalomanana. No mafisin'ny Maître Yantra Razafy-Manantsoa fa ara-dalàna ny atota-taratasy filatsahako fidian'ny vady filoha teo aloha ary mijanona ho kandida Ramatola Laura-Valomanana. Ny fanapa-kevitry ny voasary Valomanana efa niraisiny hoe roso amin'ny fifidianana Madame Laura Valomanana. Fa ny tenin'ny voasary Valomanana moa zany hoe nisy ny dia communiqué izay nataon'ny SADC, ny troïka ny SADC dia fa nisy fanambarana nataon'ny voasary Valomanana hoe iny aloha moa zany dia communiqué. Kanefa nazana zany ary hoe misy koa fanambarana izay ataon'ny Union Européenne, nisy ihany koa communiqué nataon'ny CPS. Ny zavatra tian'ny voasary Valomanana tenena dia hoe zavatra misy zavatra tsy azo amboarina. Anisan'ny tonga teny fanolorana amin'ny bulletin tokana ofisialy tamin'ny kandida 120 ny solitena avy amin'ny ankolafy Ratsiraka io maraina io. Raha nanontaniana ny toeran'ny ankolafy Ratsiraka manoloana ny fanambarana ny sesy nataon'ny SADC, vondrona Europeana ary vondrona Afrikana Andriamatoa Montfort dia nanilika ny famaliana ny fanontaniana ho any filoha teo aloha ny amiraly Didier Ratsiraka. Fa tsisy zavatra tenenina, efa tsisy zavatra tenenina tsony zay zany. Fa rehefa misy zavatra tenenina izy hainy foana miantso ny mpanao gazety. Andrasana araka izany ny fanapa-kevitra avy amin'ny amiraly Didier Ratsiraka mikasika ny tsindry ataon'ny vondrona iraisam-pirenena izay manery nisy tany amin'ny fifidianana filoham-pirenena.